Bijouterie Santia, mi-vide Vlamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, Green and Healthy Home. Ni beurre Normandie Or Manulchanao, ni le JT. Normandie Or, Normabé. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. Intense de fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Europalu vous présente le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Tonga soa ato anatin'ny fahapalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Dreamina miarabanao ihany koa ary manasanao aritra hijery hatramin'ny farany fotoanantsika amin'ity andro an'ity avy hatrany dia andeha homenanao ireo lohatenim-baovao. Tsy mankatoy ny fihetsika samirery nataon'ny gouvernemanta frantsay tamin'ny famoahana didim-panjakana mametraka ny valan-javaboary arovana ao amin'ny nosambatra ny fitondram-panjakana malagasy. Ny fanesesy ny fangatana ireo mpisehatra ny fizahantany sy ny fitaterana tatoatony amin'ny tokony anokafan'ny fanjakana ny sistany nanamafy ihany koa etsekilan'ny RMDM fa tokony ho arahan'ny fitondram-panjakana paikady ny fanapa-kevitra raisina mifanaraka amin'izay fisokafana natsihan'ny sistany izay. Efa maro ireo firenena nanaiky ny fampiasana ny vaksiny Covishield ao Europa, i Frantsay ihany koa efa mieritreritra ny anaiky izay vaksiny izay raha ny vaovao. Efa nivoaka kosa ankilan'izay ny tetiandrom-pampianarana taona 2022-2023 mivonona sady amin'ny fomba hiatrehan'izany ireo sekoly tsy miankina. Notoloran'ny tanànan'ny Gré, Haute-Saône ny Frantsa maro-boninahitra ny filoha teo aloha Erajon Armampianina fotoan'izay ny fanindran-dalana tamin'ny fandalovan'tany an-toerana nanamariana ny fetim-pirenena malagasy ny sabotsy lasa teo. Ny akon'ny fionan'ireo solombavam-bahoaka tamin'ny mpikambany gouvernemanta ankoatr'izay ihany koa anefa ny mikasika indrindra ny tsy fandriam-pahalemana izay miamahazo vana amin'izao fotoan'izao isan'ny hoaranao ireo ato anatin'ny vaovao androany andeha isika hanaraka avy hatrany ary ny à la une. Anokafana avy hatrany izao vaovao izao ny fitakiana ireo nosy malagasy manodidina namoaka fanambarana tamin'ny alalan'ny fampahafantarana ny ministerany raharaham-bahiny izay misolotena ny fanjakana malagasy androany naneo ny tsy fankatoavany ny ambarany fa fihetsika samirery nataon'ny gouvernemanta frantsay tamin'ny famoahana ny didim-panjakana mametraka ny valan-javaboary arovana ao amin'ny nosambatra na ny Île Glorieuse izany ho an'ny fitondram-panjakana malagasy dia fanaovana tsinotsinona ny antso natao izay fanapa-kevitra samirery izay ary mifanohatra tamin'ny fanambarana ny ombonana izay natao tamin'ny fionana voalohany ilay vao mihera ny raisana natsangana tamin'ny volana novambra 2024. Mienjana ny tady eo amin'ny fifandraisana diplomatika eo amin'ny Frantsa sy Madagasikara. Efa nisy ny fanambarana fanoherana ny volavolan'ilay didim-panjakana frantsay mamaritra ho valan-javaboary arovana ny nosambatra tamin'ny volana Mai 2024 narahiny Antsoavo tamin'ny tompon'andraikitra ambony frantsay mba tsy handraisan'izy ireo fanapahan-kevitra samirery mikasika ireo nosy malagasy. Mijoro amin'ny heviny ny fitondram-panjakana malagasy manoloana ny didim-panjakana navoaky ny gouvernemanta frantsay tamin'ny 10 volana Jona 2024. Namoaka fanambarana ny fanjakana malagasy manambara fa sady fanaovana tsinotsinona ny antso nataon'ny fanjakana malagasy io fanapahan-kevitra samirery io no mifanohitra amin'ny fanambarana iombonana navoaka tamin'ny fiaonana voalohany no tanterahan'ny komisiona iraisan'ny rotonta tamin'ny volana novambra 2022.
hatramin'io fotoana io tsy naharenesana akonintsony ny fiara-miasan'ny rotonta hikaroka vahaolana miaraka amin'ny fitantanana ireo nosy malagasy manodidina. Efa mijery lavitra ny ankabeazan'ireo mpandinika fiainam-pirenena mametraka ny fanontaniana amin'ny hoavin'ny fifandraisana ara-diplomatika eo amin'ny firenena rotonta. Mitaky tantsorika avy amin'ny fitondram-panjakana kosa ireo orinasa mpanondrana entana ny Eropa taorian'ny nampiaton'ny Frantsa ny fandefasana entana, fandraisana entana avy aty Madagasikara. Anisan'ny takian'ny Frantsa amin'izao fotoana izao ny fidiran'ireo orinasa aty Madagasikara amin'ny fenitra iraisam-pirenena sy ny fanovana vitsivitsy amin'ny vokatra izay ahondrana mialohan'ny andraisana ny entana avy aty atoerana raha ny fanazavana ireo mpikirakira sy misehatra eo amin'ny fanondranana entana tamin'ny ministeran'ny varotra. Nanamafy ny mpahay toe-karena fa tokony hiroso amin'ny fanomezam-bahaolana hafa ny fitondram-panjakana anarenana izay toe-karena malagasy izay andro vitsy lasy izay raha ny fantatra no nampiantony ny Frantsa ny fandraisana entana vitsivitsy avy aty Madagasikara. Piardina Razafin-dramanana eo amin'ny sarin'ny Anta Rakotondraina. Voasokajy anatin'ireo entana tsy afaka ahondrana ny Frantsa ireto vokatra lohamenaka ireto ankoatra ny sakafo sy ny hafa. 80 isanjato ka hatramin'ny 20 isanjato ny entana teo aloha no nalefa tany Eropa raha ho an'ity orinasa ity manokana. Voaterina najanona ny fandefasana izany anefa izy ireo taorian'ny ny fampiaton'ny Frantsa ny fandraisana entana sasany aty Madagasikara andro vitsy izay. Miandry fanatsarana vitsivitsy eo amin'ny vokatra ahondrana mba hifanaraka amin'ny rafitra iraisam-pirenena Eropa mialohan'ny anokafa na ny fandraisana ny entana indray raha nambaran'ny ministry ny varotra taorian'ny fifampiresana teo amin'ny rotonta. Ny zava-misy nefa n'izao tsara fantatra zany dia zao ny zavatra tena dedavin'ireo firenena any ivelany ireo dia ny akora malagasy matière première. Fa raha vao miditra ianao amina vokatra vita na produit fini dia eo ilay sakatsakatra. Fa raha akora fotsiny dedavina dia tsisy olana mihitsy. Tady daholo n'izao firenena rehetra zao nefa ny dia akora fotsiny trany dia ahondrana tsisy vokatsoany malagasy. Izay ny amin'ny edinay hoe bon reto vokatra malagasy atao hoe produit fini reto tokony mba dedavana hevitra zay anatsarana azy sy atonga azy ao anatin'le norme sy le réglementation européenne na mondiale. Mitaky tantsorika avy amin'ny fanjakana araka izany orinasa mpanondrana entana ny ivelany fanavoazana ny rafitra isan-karazany mame antoka ny vokatra ahondrana iray ho ankatoavina iraisam-pirenena. Efa nandalo fitsiriana teto Madagasikara avokoa mantsy ny vokatra ahondrana anefa misy hatrany ny sakana tahaka izao raha ny fanazavana. Ya io zany amin'le resaka norme tsika manko manana bureau de norme eto Madagasikara dia tokony le malagasy anondrana zany misy koa ny EDBM raha tsy diso ireo mpandrara salasala PME PMI zay ta anondrana ankehitriny mitady lalam-barotra hafa mba ahafahany mivoatra dia tokony mba misy azo lazainy hoe accompagnement na encadrement zany hijerena n'le izy hoe zao ny tokony atao zao ny norme satria le norme ngia apetraka le norme afa aveo le norme iny tsy ekenin-drareo any ivelany fa lazainy fa tsy norme-ndrareo tsisy reconnaissance zany zay reconnaissance zay zany zavatra anankiray tokony arahana miaraka midinika amin'ny secteur privé secteur public. Samy nilaza ny mpahay toe-karena fa misy fiantraikany amin'ny fiainam-pirenena eto Madagasikara indrindra eo amin'ny lafiny izay toe-karena izay ny fampiaton'ny Frantsa ny fandraisana entana eto Madagasikara. Tsy misy afa-tsy ny fijerena vahaolana anatiny no ahafahana manarina ny toe-karena vokatra izay toy ny fanatsarana ny vokatra eto Madagasikara. Anjarantsika eto Madagasikara no mamelombelona sy manome aina ireny vokatra maro ananatsika ireny ahafahantsika mamelona ny tsena anatsika aloha voalohany satria izao tontolo zao manidy fantiranao manamboatra ilay toe-karena anatiny aiko ny firenena rehetrarehetra ny vokatra ilay ny fiantraikan'ilay Covid fitaky ilay zanaverina ara-toe-karena ka ny sosokevitra azo teneniny izao aloha dia tsisy
fivelomana sy fiahin'ny fanjakana amin'ny ankapobeny amin'ireny orinasa mpamokatra ny vokatra anaty malagasy ireny mba ahafahany mameno ny tsena anaty indrindrindrindra fisiny tsy fahampiana eo amin'ny lafiny sakafo ilaina andavanandro zao ny tanjona firenena. Tsy mbola nisy nilaza hatreto fa ofisialy ny fanambarana navoaka ny Frantsa amin'ny fampiatoana ny fandraisana ireo entana sasany tsy nahazo miditra ao Frantsa. Samy natsapa kosa ireo voakasika ao anatin'izao raharaha izao fa misy ambadika politika ny fanapahan-kevitra noraisy ny Frantsa. Ny fanesy kosa ny fangatan'ireo mpisehatra amin'ny fizahantany sy ny fitaterana tatoatony amin'ny tokony anokafan'ny fanjakana ny sisitany malagasy fotoana ihany koa izy ireo zao irosona amin'ny fametrahana paikady vaovao mba hiatrehana ny asa ao anatin'izay Covid-19 efa tsy maintsy iainana andavanandro izay. Tompon'andraikitra voalohany amin'ny fanokafana anatsy ny sisitany fanjakana hoy kosa ny antoko politika avy amin'ny RMDM ity faran'izay nanamafy fa tokony hoarahana paikady ny fanapahan-kevitra raisina rehetra ny variant delta izay efa manambana ny Madagasikara ihany koa tahaka ireo firenena maro maneran-tany. Ady sarotra ny miandry ny fanjakana malagasy manoloana ny etaetan'ireo misehatra amin'ny fitaterana sy ny fizahantany ny amin'ny anokafana ny sistany. Mbola misy anefa ny Covid-19 raha ny antotanisa mivoaka isan'andro no jerena, manambana ihany koa ny variant delta ny ivelany fa ihany koa amin'ireo nosy manodidina. Taorian'ny fanambaran'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta farany teo no nitaky ny jerena paikady amerenana ny sidina ivelany ireo rehetra misehatra amin'izany. No amafisiny ireo misehatra amin'ny tontolo ny fizahantany ny amerenana ny sidina ivelany, izy ireo izay anisan'ny voamafy tamin'ny Covid-19 anefa tsy nisy tantsorika sy fanampiana avy amin'ny mpitondra. Tena malahelo izay amin'izao fotoana sady malahelo ny tesitra satria ny ohatrany hoe tsisy mieno izahay. Ny zava-misy manko amin'izao fotoana misy ange ny olona miditra dia misy eo amin'ny 200 hatramin'ny 300 400 isan-kerinandro ny olona miditra eto Madagasikara. Dia ny zavatra nangatahanay ilay izy ange tsy hoe tonga dia sokafana be fahatany fotsiny ny sistany ekeny tanteraka mihitsy fa misy ny risque sanitaire ary vonona ny orinasa ao amin'ny sehatra ny fizahantany ifanometanana amin'ny fanjakana hoe inavy ary ny fipetraka tokony horaisina apetraka mazava dia samy manaja an'izay mba hisorohana zany amin'ilay risque. Fa ny hoe tsy fandraisana fanapahan-kevitra amin'izao fotoana dia tena mamono tanteraka ny secteur, mamono ny orinasa, mamono ny olo. Nametraka ny andraikitra feno amin'ny fitondrana malagasy ny antoko RMDM amin'izay fanapahan-kevitra raisina mahakasika ny fanokafana ny sistanina tsia mba hisorohana ny fanomezan-tsiny avy eo. Nanaitra ny fitondram-panjakana ihany koa mba hanampy sy hijery vahaolana maharitra ho an'ny olona tsirairay, indrindra ireo misehatra manokana amin'ny fizahantany sy ny fitaterana ahafahana miatrika ny Covid-19. Fa kosa ny fanjakana no mila mijery tsara sy mandinika tsara ny zavatra tokony raisiny manoloana an'izay satria efa mananontanyna koa ilay variant delta zay mafy kokoa no fiatraikany manoloana n'le teo aloha. Ka raha ohatra ka manokatra sistanitsika dia mihidy ao anatin'ny firy-taona indray dia mieretrareta kanefa na izany na tsy izany koa hadidin'ny fanjakana ny miahy an'reto olona reto amin'ny fivelomana hoe inona ny tokony hiveloman'reto olona reto raha ohatra ka tsy sokafana ilay sistany ho avelanao amin'izao fotsiny vereo fa firy-taona kosa zay tsisy fiveloman'reto olona reto adidin'ny fanjakana ny mijery an'izay any fivelomana mba hiveloman'reto olona reto hamelomana mba tiamanjanaka mba hameodina n'ilay orinasa. Fa kosa mbola adidin'ny fanjakana ihany koa ny miaro an'ilay firenena mba tsy hidiran'ilay valana reto, mba tsy hidiran'ilay valana reto satria efa mafy ny choc no entin'ilay voalohany sy ilay faharoa dia sanatrivy mbola hampidirana fanitelo indray koa. Anisan'ireo efa niantso ny anokafana ny sistany etsekira ny randrana sindikaly ny fitondrana malagasy izay nilaza tamin'ny alahady lasa teo fa eo ampandiniana ny fomba natanterahana izany.
izay andrasany rehetra amin'ny kabariny filoha manarak'eo. Maresaka avy any ivelany saingy mifandray any amin'izay valinaretina izay ady ara-diplomatika no misy eo amin'ny firenena ny Inde sy ireo firenena Europeana manoloana ny fampanekena ny fampiasana ny vaksiny Covishield izay vokarin'ny Inde. Ny voninahim-pirenena no resaka raha ny nambarany New Delhi ny vaksiny AstraZeneca izay nangalana ny Covishield izao dia efa nekeny vondrona Europeana efa maro teo ireo firenena nanaiky ny fampiasana ity vaksiny ity raha ao Europa. I Frantsa ihany koa dia efa mieritreritra ny anaiky izany vaksiny izany amin'izao fotoana izao. Dia rahantsika ny fivoarana izay vaovao izay. Nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana Jolay, nametraka pasy vaksinal ny vondrona Europeana. Manamora ny fivezivezen'ireo olona vita vaksiny izany. Vaksiny misa 4 no efa nekeny izy ireo ny fampiasana azy. Ny Covishield kosa ivelan'ny vondrona Europeana ihany nampiasaina. Tsy mbola tafiditra tao anatin'ireo efa nekeny izy noho izany. Avy amin'ny vaksiny AstraZeneca, vaksiny anglisiana anefa nangalana ny Covishield. Manery ny manam-pahefana ao Europa noho izany New Delhi, renivohitry Inde, anaiky ny fampiasana ity vaksiny Covishield ity. Ny voninahitry ny firenena no arovana manoloan'izao trango izao hiatrany ny New Delhi. Efa naparitaka tao amin'ny firenena Afrikana sy Amerikana atsimo manko ity vaksiny ity. Efa maro ireo firenena Europeana nanaiky ny fampiasana ny Covishield toa ny Allemagne, Autriche, Suisse ary Hollande. Efa mieritreritra ny anaiky ihany koa i Frantsa amin'izao fotoana izao. Na zany aza nefa tsy afaka hiditra ao amin'ny kontinanta Europeana ihany ireo avy amin'ireo firenena voasokajy anatin'ny faritra mena ianahany valanaretina coronavirus. Miatra amin'ireo Indien, Congolais avy ao RDC na vita vaksiny na tsy izany fanapahan-kevitra izany. Ny asa nanomboka omaly voalohan'ny volana Jolay ny passeport maitso na ny passeport izay ahafahana mifamezivezy mifandray amin'ny fanaovam-baksiny amin'ny Covid-19 ity atotan-kevitra ity izay mirakitra ny valipitiliana PCR natao sy ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 ho an'ny mpandeha. Izy dia antoka iray ahafahana miditra sy mivoaka ihany koa malalaka amin'ireo sisitany Europeana. Firenena 20 lohatreto no mampiasa izay passeport maitso ny Covid-19 izay araka ny fampahafantarana ataony voamera Europeana. Depuis le 1er juillet, manomboka ny voalohan'ny volana Jolay, miatra amin'ny vondrona Europeana iray manontolo ny fampiasana ny passeport maitso. Efa firenena misa 20 ny tafiditra sy mifandray anatin'ity rafitra vaovao ity. Araka nambaran'ny Komisiona Europeana, tahirikevitra misa 2 hetsy no efa azo hatramin'ny omaly. Efa niomana tamin'ny fampiaran'ity passeport vaovao ity ny serana mpiara-manidina ao Bruxelles. Sahabo amin'ny 2 alina ireo mpandeha niandrasana tao. Efa niandrasana efa ela ity rafitra vaovao ity, kanefa tsy tena mbola ary fenitra tanteraka aloha hatreto. Raha ny fanazavan'ity vehivavy miasa ao amin'ny serana mpiara-manidina ny Bruxelles ity, ny fananan-kerin'ilay passeport na tsy ihany no hita rehefa tiliana ilay QR code. Ny firenena tsirairay ao Europa nefa samy manana ny fepetra sakana mila arahana ao aminy. Tsy maintsy mbola sady mitondra ny valipitiliana mihiby ireo mpandeha na dia efa vita vaksiny tanteraka aza ny tenany eny amin'ny firenena sasany ao Europa. Fepetra vaovao niraisin'ny Frantsa ny tsy maintsy ampanaovana vaksiny ireo misehatra amin'ny fitsaboana, izany hoe ireo mpitsabo. Raha ny fampahafantarana navoaka ny governemanta frantsay dia mety hitatra amin'ny sehatra sahafa ivelan'ny fitsaboana izany fepetra vaovao izany. Fa niaona tamin'ny ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony androany ny solotenan'ny sendika ny mpiasan'ny paositra malagasy nanamafy ny fitakiana izay nataon'izy ireo nanomboka tamin'ity herinandro ity tapaka nandritra ny fiona fa vonina iaino izay fitakiana sy fangatan'ireo mpiasa izay ny fitondram-panjakana saingy nangataka kosa ny ampiatona ny fitokonana aloha mandra-pahatonga ny vahaolana ho aroson'izy ireo. Miato manomboka androany araka izany aloha ny fitokonana ataon'ireo mpiasa ny paositra malagasy manerana nosy ary hoe sorona avokoa ireo sora baventy rehetra nentina na namariana izay fangatana izay haina Rabarso Dolph Rakotiniaina. Biato manomboka androany zoma ny fitokonana izay nataon'ireo mpiasan'ny paositra malagasy manerana ny nosy nanomboka ny alarobia teo. Tsy mijanona hatreto kosa nefa na izany aza ireo fitakiana nataon'izy ireo fa mitohy hatrany. Isan'izany ny fangatahana ny fialan'ny minisitry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra. Fanapahan-kevitra izay noraisina taorian'ny fionan'ireo solotenan'ny sendikan'ny mpiasan'ny paositra malagasy tamin'ny tompona ndraiky mpanjakana ambony izany ary dia hoe sorona avokoa ireo sora-baventy nentina nanamarika ny fitokonana.
ary ny fampiresaka tamin'ny ray aman-dreny lehibe teto amin'ny firenena dia ny ao amin'ny présidence ny resaka tamin'ny secrétaire général amin'ny présidence sy ny directeur de cabinet amin'ny présidence ny solitena syndicale ny poste malagasy nanazava ary ny resaka tamin'izy ireo ny marary sy ny tsirariny miantraika amin'ny poste malagasy ary nametraka tamin'izy ireo ny fitakina lohanan'izay dia ambara etona amintsika ampijery any an-tokantrano fa miato tsy mijanona fa miato alohany fivondronana eto anivon'ny poste malagasy manerana ny nosy ary asorina ihany koa aloha ny banderole. Nampanantena araka izany fitondram-panjakana fa hijery vahaolana amin'ny fitakiana izay ataon'ireo mpiasa ny postra malagasy ireo. Etsy ankilany vonany andry ampilaminana izany ihany koa ireo mpiasa ary manantena andray vahaolana tsy ho ela. Mariako etona fa mbola mitoetra ny fitakianay dia ny fanalanana Andriamatoa Minisitra sy ny mpiara-miasa aminy ary ihany koa ny tsy fibabena itsony ny ataoko hoe financement fandoavam-bola ireny projet smart village ireny. Manarak'izay ihany koa ny fitakianay ny andraisana ny statut izay efa vonona sy noman'ny poste malagasy hoentina hitantanana ny orinasa. Nefa kosa eo ampiandrasana ny fanatanterahana izany fitakiana izany dia mandrandra sy miandry ampanajana ampahendrena ny fanapahan-kevitra hoentin'ny fitondram-panjakana izahay. Andrasana araka izany ny toy n'ity olana eo anivon'ny postra malagasy ity izay nampitroatra ireo mpiasa nanomboka ny alarobia lasa teo. Angatoko ny fotoam-panadina tanteraka isika amin'izao fotoana nomboka amin'ny alatsinainy izao ireo adina ara-panatanjahantena ho an'ny kilasy famaranana itoy amin'ny fanadinana CEPE izany ny talata ho avy izao ary anaraka orin'izay ny sisa rehetra samy efa vonona amin'izany avokoa ireo mpiadina raha ny fantanana izay napetraka ireo mpanao gazetinay. Ankoatra izay nefa dia efa nivoaka ihany koa ny tetiandrom-pampianarana ho an'ny taona 2024 sy 2025 efa mivona sady amin'ny fomba entina miatrika izany eo anivon'ireo sekoly tsy miankina izay nandalovan'ny Rina Fanirisoa sy Anja Rakotandray. Nahoana ny fanomanana examen? Efa vonona tsara tompoko. Ny ataony androany zao dia manao ny exercice ny sariny SVT rehetrarehetra. Efa nianatra tsara tany an-trano dia taty ampianarana efa nanao révision. Efa vonona tanteraka hiatrika ny fanadinana CEPE izay atao amin'ny talata ho avy izao ireo ankizy amin'ny taona 5 amin'izao. Tsy ambakan'izany ihany koa anefa ny fanomanana ataon'ny mpanabe amin'izao akatoky ny fotoam-panadinam-panjakana izao. Fanomanana ny fanadinana dia efa vonona tanteraka izahay amin'izao fotoana iresantsika izao ny terminal manao examen blanc faharoa dia amin'ny latsinainy zareo manomboka mandeha manao zimany bac. Dia amin'ny herinandro ny talata manaraka an'io ny CPE 6e ho an'ny classe de 7e zany hoe fa anatin'ny révision totale akory eo dia aoriana kelin'izay dia ho avy ndraiky koa ny BPC. Ankoatra izay efa navoaka ny teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena omany ihany koa ny tetiandrom-pampianarana amin'ny taona ho avy efa nametraka lamina amin'ny fiatrehan'izany sahady ireo eny anivon'ny sekoly tsy miankina amin'izao. Zay moa zany vonona foana manaraka izay tenen'ny fitondram-panjakana izay hoe miverina amin'iny programme iny indray fa tsy mampaninanay mihitsy izay fa izay nefa amin'ny école privée anay dia manana ny fandaminanay manokana koa zany izay dia efa izay miezaka manaraka ny ataon'ny fanjakana. Mariana fa miisa 5,794 ireo ankizy ny soratra anarana ho amin'ny fanadinana CEPE amin'ny ity taona 2024 ity.
Ny 777 amin'ireo no avy amin'ny sekolim-panjakana, ny 273 sy 1 alina kosa avy amin'ny sekoly tsy miankina ary mpiadina tsy miankina ireo 573 alina ambiny. Ny akon'ny fionan'ny gouvernemanta tamin'ireo solombavambahoaka teny Ivato kosa dia mizara roa ny hevitra nivon'ny antenimieram-pirenena manoloana ny tomban'asan'ireo vitan'ny mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta tsy voajery ny lara-pahamehana ho ireo solombavambahoaka mpanohitra sy maleo tena isan'izany lafin'ny fahasalamana niompana tamin'ny famborana ny olana izay mianjady amin'ny distrikany avy kosa ny fandraisam-pitenenan'ireo solombavambahoaka na raha ny famalian-ministra tsirairay sy ny solotenan'izy ireo izay tsy tonga nanatrika ny fionana tamin'ireo solombavambahoaka ireo feno aja Ariana rindrantsary ny rivinirina tekaleo. Nahazo anjara fitenenana 3 minitra avy ireo solombavambahoaka avy amin'ny distrika teto anivon'ny antenimieram-pirenena nitaraina manoloana ny olana mianjady amin'ireo vahoaka tantaniny. Tao kosa nefa no verim-pisorana ny governemanta ka nitanisa ireo zava-bita sy nangataka ny fanampiana manaraka. Etsy ankilany, tsy mazava ny fandaminana eo anivon'ny governemanta amin'ny fametrahana ny lara-pahamehana indrindra amin'ny famatsim-bola araka ny fanazavana. Misy amin'ireo distrika no tsy zarazary ny fitaovana hoenty miasa. Ho an'ny distrika Natanfotsy ohatra, tsy manana fiara fitondrana marary ny hopitaly. Naneho ny heviny manoloana io olana eo amin'ny sehatry ny fahasalamana io ny député voafidy tao Tomasina voalohany. Ohatra resaka fotsiny zao raha tsy miresaka atsika fahasalamana. Tsy ministra fahasalamana tena diso fa tokony mba fantatry ministra ny finance ny priorité des priorités amin'ny fahamehana ara-pahasalamana. Monsieur le ministre des Finances, on casse le téléphone, non, mais tu me tendais ça. Monsieur le ministre des Finances, dans nos années, ça a tout un départ pour qu'on se fasse un gros comme à la casse. D'accord, monsieur le ministre des Finances, j'espère. Merci beaucoup. Alors, il faut savoir qu'on n'a pas de scanner. À Tamatave, depuis la première vague de coronavirus, 6 scanners. Vous le marade, mais à la Tamatave, madame Lana, mis problème, dia, tunga dia, efa enao mahery tenenana hoe karaha scanner Tomasina dia hatram'izao mbola tsy vita tsy faute ministre ty zany ministre taloha fatao fa le gouvernement mihitsy problème. Olana hitambarana amin'ny ankapobeny ny lafin'ny fampianarana, ohatra ny fahavitsian'ny mpampianatra voaray ho mpiasam-panjakana, ny tsy fananana sekoly sahaza ho an'ny mpianatra, fa eo ihany koa ny tsy fisian-jiro. Roa taona sy tapan'ny gouvernemanta Saint Christian no nijoro hoy ny avy amin'ny antoko-mpanohitra. Ny asan'ny gouvernemanta saingy tsy hita mivaingana ny fiantraikany amin'ny fiainam-bahoaka raha ny fanazavana. Zay tsy mandaa fa miasa ny gouvernemanta fa misy ny raha ny asa izy misy vokany ve nisy fiantraikany ve zany tamin'ny fiainany vahoaka malagasy. Zay zany ny fanontany napetraka ay. Izy zany tena hoe manizingizina hoe ny asa izay miaro tory izahay manao izay azony atao zay. Ny olana nefa dia tsy arak'izay ny vokatra azo fanatsarana satria zay no andrandray ny vahoaka hoe fampandrosoana hanamaivanana hanatsarana ny fiainan'ny vahoaka. Dia ny tsikiranay hatramin'ny voalohany sy hatramin'izay dia ny hoe tsy fahaizany zao fitondram-panjakana zao mamaritra ny atao hoe lara-pahamehana. Lara-pahamehana zany ananivony resaka hoe manaona ny fahasalamana sy fisanjovana ny fahasalaman'ny vahoaka. Faharoa manaona ny resaka fanabeazana amin'ny ankapobeny. Nametraka ny tena hoe tokony apetraka ve amin'ny resaka fanabeazana satria ny voalohan-karena dia ny fahalalana sy ny fahasalamana no resahany zany. Fahatelo manarak'izay dia ny resaka lalana. Ny lalana izay natao hoe nitsikirana ny fitondrana ara-pahalamanana tamin'izany fotoana fa hoe tsy fihinana ny lalana. Zay telo zay raha ny eritreritro no anisany hoe fototry ny farana Androany Zoma rojole ny fionan'ny solombavambahoaka sy ny mpikambana ao amin'ny gouvernemanta tety amin'ny antenimieram-pirenena sy izay Ivato. Tapitra ihany koa ny fivoriana ara-potoana voalohan'ireo solombavambahoaka ho an'ny taona 2024. Famirongatra indray ny asan-jiolahy sy ny tsy fandriam-pahalemana ny amin'ny tapany avaratry ny nosy raha ny tatitra nataon'ny solombavambahoaka avy any antoerana mitaraina ny teo anivon'ny antenimieram-pirenena izay solombavambahoaka izay tokantrano maromaro no noteteziny jiolahy ny alina sabotsy foalahady raha ny tao ambanjany manokana ary dia nafatesana sy naharatrana olona ny sinatranga mpiaramonina famonoana olona ihany koa tany nosy be manambarany sekretera-panjakana izay miadidy ny zandarmariam-pirenena fa voafetra ny vola omena ny zandarmariam-pirenena Camila fahatongavan-tsainy ny tsirairay feno aja Ariana rivinirina tekaleo hatrany.
Ny alin'ny sabotsy 20 jona ifony alahady 17 jona tokantrano maromaro no nialan'ny fanafian-jola tany amin'ny distrika Anambanja, Taobegavo. Ireo mpianakaviana ireny nodimandry rotiky ny balan'ny mpanafika, notapahana kosa ny tanan'ilay vadiny. Vola mitentina 10 sy 3 tapitrisa no lasan'ireo jola tamin'izany. Manao antsovy ny solombavam-bahoaka ny solotenan'ny faritra Avaratra teo anivon'ny antemneram-pirenena manoloana ny asan-jiolahy zary lasa misy eo matetika any an-toerana. Mangataka zany ny solombavam-bahoaka amin'ny faritra iny mba fampitaovana ireo polisy tokony misy katikaka, ny carburant gendarmeria ary ny élément tokony ampitombogy mba ahafahana miady amin'ny asan-jiolahy. Ankoatr'ireo, lehilahy iray no hita tsy misy anintsony tao Jamanjary Nosy ny alakamisy iray Jolay, voafira antsy ny lohany ary ahitana diam-bato. Lehilahy iray namany hafa ihany koa no niaran'ny vonika manaraka fitsaboana eny anivon'ny hôpitaly amin'izao fotoana. Fifamalin'ny samy mpinamana no nahatonga ny adiny 20 jona raha ny tatitra. Olona iray tamin'izy ireo no naratra ka nisy ny fampiakarana ny raharaha teny amin'ny zandary. Tsy nandry ny fandravonana omaly ireo nitoroka ny rosa avy hatrany tamin'ny valifaty raha ny fanazavana. Miezaka manao ny asan'ny mpitandro ny filaminana araka ny sekretera-panjakana miaten'ny zandarmaria saingy misy ny endrikely. Ka miteny le député marina ny anazy satria izy konke manao hoe mba mitady ny tombotsoany aminazy hoe ahoana ny fandriampahalemany aminay fa ny olana zany dia tsy maintsy voafetra ny volam-panjakana omena anay zahay. Dia le fahatsarana sitrapoany tsirairay zany no atao. Tsy ny faritra Avaratra ihany no mitaraina amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana. Maro ireo distrika no mangataka ny anorenana na anampiana ny biron'ny zandarmaria any amin'izy ireo. Efa nanomboka ny herinandro farany teo ny fanaovam-baksiny ny faritra faharoa entina iadina amin'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara ho an'ireo rafitra iraisam-pirenena sy ny maso ivon'ny vahiny sasantsasany monina sy miasa eto amintsika. Ho an'ny fanjakana malagasy kosa dia mbola eo andalam-piandrasana ny valin'ny fanapahan-kevitra avy amin'ny rafitra Covax izany amin'ny fahatongavan'ny faritra faharoa izany raha ny nambaran'ny DPEV. Raha ny fanampanazavana entiny Ainary Abarso sy Dolphe Rakotinier. Afaka 8 hatramin'ny 12 herinandro aorian'ny fanaovana ilay fatra voalohany no tokony hanaovana ny fatra faharoa amin'ny vaksiny hoy ny DPEV. Ary fantatra fa misy amin'ireo rafitra iraisam-pirenena sy maso ivovahiny sasantsasany eto amintsika no efa nanomboka nanao izany tamin'ny herinandro lasa iny. Tsy maintsy natao araka izany ny famelona ny antota taratasy ahafahan'ny fanjakana malagasy mahazo indray io fatra faharoa amin'ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 io ary efa vita tamin'ny faha 1/30 volana May lasa teo izany ka mbola eo andalam-piandrasana ny fanapahan-kevitry ny rafitra Covax ny amin'ny fahatongavan'ny vaksiny faharoa isika amin'izao fotoana izao. Mahakasika ny tohin'ny fanaovana vaksiny izay fanefitry ny Covid-19 dia nahazo an'ilay 250,000 doses isika tamin'ny voalohany avy amin'ny alalan'ny mekanisme Covax. Raha ny tokony ho izy dia afaka 8 hatramin'ny 12 herinandro aorianan'ilay dose voalohany tsy maintsy anaovan'ny olona famerenana na deuxième dose. Isika dia tsy maintsy nameno tasy mahakasika izany. Ka ho an'ny Madagasikara manokana efa vita zany tamin'ny faha 1/30 volana May nametrahana ilay faniritsika isitraka zany ilay dose mahakasika an'io amin'ilay AMC Covax. Araka izany dia miandry ny fanapahan-kevitra avy amin'ilay aliansa io ny fahatongavan'ny vaksiny ho amin'ny andiany faharoa indray ho antsika eto Madagasikara. Efa nambaran'ny Praiministra tamin'ny kabary nataony farany teo kosa nefa na izany aza fa ny amin'ny tapatapaky ny volana Aogositra no any no tonga eto Madagasikara ny vaksiny fatra faharoa entina miady amin'ny valanaretina Covid-19. Isiovana kely kosa raha ny fanazavany DPEV ny fandaminana ho an'ireo olona natanteraka izany satria amin'ny alalan'ilay karatra nahavitany ny fatra voalohany ihany dia ahafahana misitraka indray ny fatra faharoa. Hafa kely indray zany samy amin'ny faharoa ity satria ilay tamin'ny voalohany tonga fotsiny amin'izao ny olona dia na ilay nisy fisoratana anarana izay sasakana moa izy rehefa nanomboka niamaro ilay te hisitaka satria ny sakana dia hoe lasa nitokana eny amin'ny toerana fanaovam-baksiny dia nisy filaram-be fa amin'ny
ilay fitondrana ilay karatra vaccine nomena tamin'ny aty amin'ny voalohany a iny a no ahafahana mijery hoe aiza le olona taiza izy nanao tamin'ilay voalohany dia mikitraka aloha fa tsy hoe olona vaovao tena vaovao. Ahatonga ny fahombiazan'ny vaksiny sy afeno tanteraka izany any amin'ny faratapony no antony tsy maintsy mbola anaovana ny fatra faharoa. Mety ho tomomba anaraka izany ny fiforonana sy ny tahan'ny hery fiarovana ao amin'ilay olona nanao ny vaksiny andiany voalohany raha tsy manohy izany amin'ny io andiany faharoa na deuxième dose io izy, araka ny voalaza ny DPF hatrany. Dia iverenantsika ny ako ny fankalazana ny andro ny 9 Jona lasa teo no toloran'ny tanànan'ny Grey Haute-Saône any Frantsa maraboninahitra ny filoha teo aloha ery Rajaonarimampianina fotoan'izay ny fanindran-dalina ihany koa tamin'ny fandalovany tany an-toerana nentina nanamariana ny fetim-pirenena malagasy niaraka tamin'ireo malagasy 100 ny mahery sy ireo izay mivondrona ao anatin'ny RMDM any Frantsa isana namarika ny fandraisam-pitenena nandriamatoa filoha teo aloha nandritra izany lanonam-pankalazana izany ny fisarian'ny sain'ireo diaspora malagasy amin'ny fantrana iainan'ny Madagasikara ankehitriny mba ahafahan'izy ireo mandray fanapa-kevitra ny amin'ny hoavy. Fivoaka malagasy mpahitandrazana teo anatrehan'ireo malagasy mandidina ny 500 teo tonga ny aranankalaza ny 12 taona niverenan'ny fahaleovan-tena atao tanànan'ny Grey Haute-Saône no namerenana nandefa fanadiadiana mirakitra ny fomba nanenjehana sy ny konokononana anonganana any Rajaonarimampianina teo amin'ny fitondrana tamin'izany fotoana. Trangy izay ny fampitohy tamin'ny fametraha-pialana ny taorian'izay ho fanomanana ny firotsahako fidiana indray ny taona 2024 ary tsy nahafahaniverina teo amin'ny fitondrana intsony rehefa raraka tamin'ny fiodinana voalohany. Taorian'izay dia nomena anjara fitenenana ny filoha teo aloha ny tafamivantana tamin'ireo diaspora fotoan'izay nanararaotany ihany koa ny lazana fa sambany tena ny voanankalaza ny fetim-pirenena ivelan'ny tanindrazana raha ny tatitry ny gazety antsoratra frantsay l'Est républicain. Isana namarika izay fandraisam-pitenenana izay ny fampahatongavan-tsaina n'ireo malagasy tany an-toerana ny amin'ny fomba fijery demokratika manoloana ny fantrana iainan'ny firenena sy ny fomba ampandrosoana azy amin'ny sehatra sosialy ary tsinjovana ny hoavy. Manana rena ambanin'ny tany tsy hita nonohy Madagasikara ho hiatrany ny filoha teo aloha Rajaonarimampianina ka ny 500 ny fahasamihafana ara-boajanahary maneran-tany dia hita ao amin'ny avokoa. Tao anatin'izay lanonam-pankalazana izay ihany koa no nanolorany ben'ny tanànan'ny Grey Christophe Laurenceau ny maraboninahitra fankasitrahana ho an'ny filoha teo aloha lanonan'izay nahitana ihany koa ny fanatrehany manam-pahefana vitsivitsy tany an-toerana. Fa tokony ho ny volana Jiona no misokatra ny tsena ho an'ny lavanila maitso ho ireo tantsaha-mpamokatra avy amin'ny distrikan'ny Sambava araka ny tatitra nataon'ny solombam-bahoaka teo anivon'ny antenimera-pirenena tafidina iray alariary hatramin'ny 2 alina ariary ny vidin'izay lavanila maitso izay amin'izao fotoana tsy mahafapo ny tantsaha izay vidin'izay nefa tsara ny vokatra ary ambony kalitao. Hoy kosa ny solombam-bahoaka avy amin'ny distrikany Ikongo tsy sahy namoaka vokatra ireo tantsaha noho izay vidiny ambany dia ambany izay ka ahina ny mety asimba izany feno aja arianina rivinirina tekaleo. Faty antoka lehibe ho an'ireo tantsaha ny amatro ny lavanilina maitso iray alina ariary hatramin'ny 2 alina ariary. Mitaraina ireo tantsaha no ifidinan'ny vidiny lavanila io ho an'ny distrikan'ny Sambava. Tokony nisokatra ny volana Jiona ny tsena ny lavanila hoy ny solombam-bahoaka tara loatra ny fiotazana ny vokatra. Mametraka olona ihany ny fametrahana io daty ny tsenan-davanila manta aty amin'ny volana Jolay io. Manomboka aty amin'ny volana Septambra zany efa misy ny fleran-davanio. Ka io ao anaty 7 volana zany dia matoy le lavani. Ny olana nefa 3 taona misy tato zany aty amin'ny volana Jolay vao misy zany ny fisokafan'ny tsenan-davanila. Vokany zany miteraka fahasaranana voalondrina amin'ny tantsaha mpamokatra. Manomboka aty amin'ny volana Janoary zany, manomboka amin'ny 4 volana ny fleur zany. Efa misy le voan-davanio zany efa tonga ny mpangalatra lavanila. Aty amin'ny volana Jiona zany efa tena matoy le lavanila dia tonga zany ny mpanarany lavanila mividy antsokosoko ny lavanila any amin'ny tantsaha.
tamin'ny herinandro lasa teo raha nitatitra mpandraharaha lavanilina iray nitratehaka nitondra lavanilina maitso mialohan'ny fisokafan'ny tsena kanefa tsy niara-nisa azy. Ny mifanohitra amin'izay nefa no asetry ireo tantsara ny fanazavana dorany ny lavanilina raha sendra tratra mitondra izany. Ho an'ny distrika ny Kongo kosa tsara ny kalitaon'ny lavanilina saingy tsy marisika ny hamoaka ny entana ireo tantsany noho ny vidiny izay tena ambany araka ny fanazavana. Sady tsara ny vokatra no ambony be ny kalitao sy ny lanjan'ny famokarana tamin'ity taon'ity. Le tatsara zany hatreto mbola miezaka mitazona an'ilay vokatra satria tratran'izay vidiny ambany loatra zay satria dia ray alina monja ny kilao. Vokatra dia tsy azo tehirizina matra raha tsy mahafeno fepetra manokana ka mety hitarika makany afasimbana ilay vokatra raha ohatra ka tsy mahita vahaolana aingana. Mangataka ny ijerena manokana ny setry ny lavanilina ireo tantsaha sy mpandraharaha ny soloan'ireo solombam-bahoaka tena teo anivony antemponera-pirenena. Raha ny tokony ho izy ireo roetsy ariary no tokony ho vidiny. Voatery namonjy ny morony renirano ny kopatrano ireo mponina teny ilan'ny vato taloha vao afaka manasa lamba maro anefa ireo mivelona amin'izay asa fanasan-damba izay raha eny amin'ny faritry ny manokana hoy ny fanazavana nentin'izy ireo misedra olana goavana ny mponina eny an-toerana araka izany. Amin'izao fotoana kosa dia ny sitraka fotodrafitrasa fanasan-damba vaovao avy amin'ny fokontany sy ny mpiray ombinantoka ny mponina teny an-toerana natao izay mba ho fampandrosoana ny tanàna sy anamaivana ihany koa ny fasahirana ny tsirairay eo amin'ny asa fivelomany teny an-toerana Rina Fanirisoa naka ny tsara kosa Stéphane Rakotomalala. Ijaliana ny toeram-panasan-damba teo amin'ny fokontany ilan'ny vato teo aloha. Tsy maintsy manenjika toeram-panasan-damba any amin'ny fokontany hafan'ny mponina na ihany koa mamonjy moron-dranon'ny kopa izay mbola lavitra miala eo amin'ny toerana misy azy vao afaka manasa lamba. Teo aloha dia tany amin'ny ranon'ny kopa foana nanenjika nanasa lamba ireo olo na tany amin'ny bassin tany amin'ny fokontany hafa kanefa ny any dia nahitana olana. Mba ho famahana izay olana mianjady amin'ny mponina ao ilan'ny vato izay dia nanangana fanasan-damba ny teo anivon'ny fokontany sy ny mpiara-miombina antoka aminy. Fifaliana no nandraisan'ny mponina teny ilan'ny vato ity foto-drafitrasa vaovao ity indrindra ireo pikarama manasa lamba. Maro raha teo ny tombotsoa azon'izy ireo amin'izany. Dia tena mahafinaritra satria afaka amin'ny fahasaranana fa teo izay tany anonona any amin'ny dobo. Any izay manasa lamba dia misy an'ito izao dia efa afaka tsy mandeha antsony izay. Faly aloha tena faly mihitsy tena faly. Teo aloha sahirana be mihitsy satria tsy ampy foana ilay bassin dia tsy manao ny sasany dia lasa manankarano. Dia izao mba ny ampy indray ilay izy dia mba afaka ny hoe tsy manao ny sasany mba samy afaka manao daholo. Notokana androany ity foto-drafitrasa vaovao ity ary ho afaka ampiasaina manomboka raha ampitso. Efa misy ny fandaminana mahakasika ny ora ampiasana izany. No ezahana natao takatry ny sarambabem-bahoaka eny an-toerana ny ofany. Ankoatra izay, efa manomana milina fanasan-damba ho apetraka amin'ny toerana io ihany koa ireo tompona andraikitra mba ho fampandrosoana ny tanàna hatrany. Amaranina ny fampalam-baovao dia andeha ho atsidika aminao ny endrikendriky ny toetry ny andro rahampitso sabotsy 3 Jolay. Any amin'ny faritany Antsiranana avy hatrany ho an'ny faritry Diana sy Sava dia ifandimy ny raona sy ny masoandro ahitantsika ny maripana fariny ambany any Sava 20 degré Celsius ary ny maripana fariny ambony any amin'ny faritry Diana 30 degré Celsius. Ho an'ny faritany Mahajanga ho an'ny Boeny sy Melaka dia ibalika ny masoandro raha toa ka andrahoana ny andro ho an'ny Sofia sy Betsiboka. Ny maripana farany ambany andina ny 17 ka hatramin'ny 19 degré Celsius. Ny maripana farany ambony kosa dia andina ny 1 ka hatramin'ny 12 degré Celsius. Ahitantsika izay hafanana izay ho an'ny faritry Betsiboka 13 degré Celsius. Ho an'ny faritra Aloatra Mangorana Lanjorofary Atsinanana dia andrahoana ny andro ary dia isy ihany koa ny herika any Antsiranana any Antsinanana sy Analanjorofo any. Maripana farany ambany dia andina ny 17 ka hatramin'ny 18 degré Celsius raha toa ka ny maripana farany ambony dia 20 degré Celsius ho an'ny Analanjorofo sy Antsinanana. Ho an'ny eto afovoantany ho an'ny faritry Bongolava Itasy Analamanga ary Vakinakaratra dia ibalika ny masoandro. Ny maripana farany ambany ho an'ny Analamanga 7 degré Celsius
raha toa ka 4-20°C ny maripana farany ambony, ho an'ny Vakinakaratra 4°C ny maripana farany ambany, raha toa ka 13-20°C ny maripana farany ambony. Ho an'ny Bongolava sy Itasy dia 8-20°C ka hatramin'ny 13-20°C ny maripana farany ambany. Ho an'ny Amoromanima tsy hatrambony Orombe, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana dia Ibalika ny masoandro. Ny maripana farany ambany dia andinina ny 2-20 ka hatramin'ny 7-20°C, raha toa ka tonga hatrany amin'ny 8-20°C ny maripana farany ambony ho an'ny Orombe izay ho an'ny Vatovavy Fitovinany ihany koa. Ho an'ny faritry Menabe Atsimo Andrefana Androy ary Anosy dia Ibalika ihany koa ny masoandro, maripana farany ambany 13-20°C ho an'Androy, raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 2-30°C ny maripana farany ambony any amin'ireo faritra ireo ny faritry Menabe manokana. Ary dia mifaranatreo ny fotoanako aminao tamin'ity androan'ity ankasitrahana ianao naharitra ny jery izany hatramin'ny farany mamay fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Europalu vous a présenté le JT. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Ny beurre Normandie or nanolotra anao teo ny Le JT. Normandie or, Norma be.